nasombavambahoaka aloha tanora ny tena. Amin'ny maha tanora zay a dia tao anatin'ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny tarandra handball za io a nanomboka cadet zay solitaire Madagasikara hatramina senior zay fanandray anjara tamin'ireny tao hoe deuxième jeu de la francophonie tany France reny a zay angamba ny parcours teo amina fahatanorana tao anatin'ny ekipam-pirenena nanomboka cadet a mandra-pahatonga ny senior sy izy retraite zao. Ankehitriny a talohan'izay nefa nasombavambahoaka dia mpanjaharaha ny tena, mpanjaharaha misehatra fanaovana lalana, trano, tsy vitan'ny mpanjaharaha madinika ihany koa fa eo misehatra fitaterana ary tantsaha ihany koa mpamboly. Zany no niainana talohana olom-boafidy ary talohana sombavambahoaka ny Toliara dia bentanan'ny Toliara aho talohana député. Safidy io ary heveriko fa raha misy olona milatsaka anankiray dia fantapantana hoe raha mirotsaka ho lany sa tsy ho lany, hanao forcing amin'ny fifidianana vesatra na forcing nahatsapako ary isaorako ny voaka ny Toliara fa nisy antso nataon'izay mpombahy hirotsaka zany sombavambahoaka zany. Mazava ho azy fa talohana sombavambahoaka mpanjaharaha ny tena ny voamira misy anazy zany a dia eo amina sport aloha voalohany indrindra, faharoa manaraka an'izay a voamira ny asa vaventy ary fahatelo farany a dia eo amin'ny fambolena satria zay no zavatra niainako talohana olom-boafidy ahy. Araka ny hevitro a dia ny patronay tsara angamba sohitana mazava zay dia ilay vahoaka ny fidy aloha voalohany indrindra, na ny vahoaka tsy nifidy anao patron ihany koa reny, na reo tsy nandeha koa raha tsy nifidy a patron anao reny. Ilay vahoaka nefa rehefa misy ny fasafasa amin'ny gouvernement dia manome tsiny marina ny azy satria zay ny asanao hisolo vava azy a eo anatsena teny miram-pirenena. Fa le telo minitra ananan'ilay sombavambahoaka tsy ampy, azadinona fa miarahaba ny mamban'ny gouvernement anao premier ministre, miarahaba ny bureau permanent anao a lay roa minitra nefa heverina fa tsy ampy ahafahanao mitsaka fanontaniana amin'ireo mpanatanteraka. Na zanajana nefa misy ihany koa ny fomba fiasa izay ataonay sombavambahoaka mandefa tatasana amin'ny gouvernement dia ry zareo a no mamaly rehefa avy eo. Dia zava zay rehefa tsy hitan'ilay vahoaka ny fomba malina azy fa misy fanontaniana dia alefana aina amin'ny gouvernement. Ohatra manontany zay hoe ahoana ny fanamboaran'ny diginy Ankembe, ahoana ny diginy Fierena, mety tsy hoavalin'ilay ministra fa alefana aminazy dia mamaly an-taratasy izy. Nefa ilay vahoaka ny fidy anao tsy fantany zavatsy zay. Zay angamba nataoko olana zay fandraisam-pitenenana eo amin'ny sombavambahoaka sy ny mpanatanteraka. Hatreto aloha mandainga mbola tsy nanolotra tolo-dalàna satria zahay misy ny discipline de parti koa anatiny. Na zay anaty zany tsy misakana sombavambahoaka tsy ametsaka tolo-dalàna eo anatsihan'ny bureau permanent. Za dia miarahaba manokana ny bureau permanent ny Assemblée nationale satria miazakazaka ny teknôlôjia. Dikan'izay a raha nampihatsa ny teknôlôjia vaovao ny bureau permanent na ahafahanay a nanaraka ny fivoriana amiko zava-dehibe zany satria tsy tara ihany koa ny sombavambahoaka malagasy maharaka ny fivoaran'ny teknôlôjia zava-dehibe zany. Nefa noho ny hamiana ara-pahasalamana
tsy taratsika satria izy mono tsy ataotra zany atao hoe coronavirus zany nefa vita soamantsara ihany ny fifidiana ny fivorinana taony anteny miram-pirenena tamahalan'ireny visioconférence reny amiko zava-dehibe fa samy manana fomba fijeriny ny sombambombaka tsirairay amin'izay fantanterahana an'izay visioconférence zay tsy amenatsiny zay tsy mankafy ary every koa tsy amenatsiny koa zay mankatoko fa raha feheziko bangitokana izy maharaka ny fantsony teknôlôjia zany lay sombamboaka eto Madagasikara. Mamporisika mba hobetsabetsaka koa ny surtout lay vehivavy eo fandraisana anjara eo maram-pirenena indrindrindra fa ara-politika ny filotsahany olom-boafidy dia tsy mora fa mitaky lay tamberina andraikitsy na lay redevabilité ny fanontaniana apetraka angamba dia trotra raha mametraka fanontaniana amin'ny tenako ao androany misy oera-behadra sy moambaoaka Madagasikara voafidy tetolera voalohany ino nanjara borikinao hoentinao hoantahananao ino lay tamberina andraikitra no hoentinao hoantahananao zany ny fanontaniana tsara apetraka fa tsy lay hoe hahalany no aloha fa lay tamberina andraikitra no miandry anao satria zadinona fa afangaro ny vahoaka ny asan'ny sombam-bahoaka na ny asan'ny olona sy ny mpanatanteraka nefa ny lalam-panorenantsika dia mazava fa ny asan'ny sombam-bahoaka dia manara-maso ny asan'ny gouvernemanta manandany lalàna teti-bolam-panjakana ary manao volavolan-dalàna fa tsy handeha hanao asa ny mpanatanteraka hanamboatra lakilasy hanamboatra lalana hanamboatra barazy fa manara-maso ihany kosa izy ny asa ataon'ny mpanatanteraka nefa nazanaty zany misy lay tamberina andraikitra ino nara lay tamberina andraikitra baraigny lehibe